Aiza ary ho aiza ianao ry Malagasy? Fanjakana zahay. Kanao hainareo te hoe inareo bebe amy an-tseza ao avao, fa izahay madiniky toy tsy hainareo. Hitako mandatsa-bato io amizay, vo hainareo zahay te hoe ndao handatsa-bato e, ndao handatsa-bato e. Tsy misy. Ka izay mba hitrehatrehanareo manao vahoaka amy camera ity io, mba handefasanareo tele, amy tele ao ho isanareo zahay, fijalianay. Tsy masaky henany toa. Jebo, henteonareo ankizinay henany toa. Io tsy misikina io, tsy misalotsy io, tsy mianatsy io. Avilidrala ho hany ireo. Reo mihindrotsy aby ireo. Ty sakafo nareo isan'andro isan'andro. Toy sakafo isan'andro isan'andro ty maraintsy hariva. Zay toy ke tsy misy haniko haninay, fambolena tsy misy, orana tsy misy, ke nao halianay akatary ty, halianay ty ambaninao, zay tsy mahafaty haninay. Mangataka zahay amy vazaha reo, tsy misy manampy anay na kelikely, na ty Toliara, na ty amy commune Andranovory, tsy misy. Zahay hinany zao tandroy ein, baka nikarama androy mikarama Toliara atoy, i aminay androy any ein, mahazo forodofe fokapo ein, mahazo hany, i zahay avy atoy zahay mpikarama ao ndra ty Toliara atoy tsy mahazo mijaly amizay. Mpianatsy reto zao mandeha avao tsy mba misakafo hoe mba handeha hianatsy fa lefa mandeha fotsiny handeha hianatsy, lo rano mafana tsy mba sotroina, lefa mandeha mianatsy avao. Tsisy orana, mijaly Malagasy de tena mijaly, tsy mba misakafo, tsy avy le orana, maty le voankazo hohanina, fambolea tsy misy, matimaty tsako, balahazo, izay moa hanin'ny Malagasy etoy tsy misy mitiry aby izao de mijaly Malagasy. Anareo zao. Katro. Ovy katro. Katro. Raha. Kere. Sosa. Konditera hoy nareo. Kononoka aby. Toy aby avotry. Fiarahana. Hany maray, hany hariva. Io koa mbola sakafo koa. Ino ma anaran'ity zao? Laloasy fiahan'ny ty rano sarodrano ty aminay etoy. Ay. Eh, io Dia amin'ino no maka rano sotroina? Eh. Zay ny sakafonareo aty? Io avao amelomana ananay toa, tsy misy ranon'ora maty zahay. Ah. Tao toa fahianay mirakarakaka avao. Andesy tao 2010 toy. Mahatonga le fahatrana zany, mana osy raha honany ao angalarin'le dahalo, mana omby le angalarin'ny dahalo, manao dokany potehin'ny ny malaso le dokany, manan-tany ny tsako egny potehin'ny malaso. Izay zany mampahatra anay henanizao, mampijaly anay. Izay henanizao homa ovy avao ka. Reto ovy ala reto eh, reto zany haninay, ivelomanay. Maraina atoandro hariva io foana. Fa io toa ka. Ranon'ora tsy avy. Dia inona rehefa fotoana inona vao mba mihinam-bary? Sakafo vary. Tena tsy misakafo vary mihitsy raha ohatra tsy misy hanagna ka, tsy misy vola. Fa ireto ro ivelomana. Le mpanakarena ro le malaso mpangorokarena rey ro misakafo vary. Manahaka ahiko zao zao agnaty vola raiky tsy misakafo hena zao tsy misakafo vary. Angamba zoro fa tsy efan'olo, manadala ny mpahalala.